Fiainana miompana amin'ny fifantohana. Mila mihataka amin'ny tabataban'ny fiarahamonina. Mampitony tena anaty rindram-pilaminana. Mila fahanginana. Ka izay rehetra tsy takatry ny tany na takatry ny saina. Miray amina anaty mahita ny alavitra. Manainga fanahy ilaina. Harmonie amin'izay rehetra manan'aina. Lasa any ho any anaty fotoana voafaritra. Na marary aza mahay miaritra. Fa tsisy tsy vitan'izay vonona. Ô ry masoandro sy ny volana ambany kintana mahay mampionona, asehoy fa miankina aminareo ny ampahan'ny fiainan'ny olona, manaraka ny lalàna natoraly mifehy ny tany, fa izay rehetra misy mifampiankina hatrany, atoroy izay rehetra manontany, ampianaro handanjalanja fa tsy misy zavatra tsy voafehin'ny olombelona izany raha mbola eto ambony tany, tsy endri-pahagagana fa anaty tontolo iray mistery mahatamana. Zen, Siddhartha Zen, anaty meditaka porofon'ny taratasy sy penina, mahatakatra ny efa nafenina, ny herin'ny fanahy hatramin'izay tsy hita voahozongozona na pesipesenina. Zen, Siddhartha Zen, anaty meditaka porofon'ny taratasy sy penina, mahatakatra ny efa nafenina, ny herin'ny fanahy hatramin'izay tsy hita voahozongozona na pesipesenina. Fitaka ny hita maso ka mikipy vao miha mahita. Ny bibilava mpanelingelina ny heviny aty tsy tafita. Ka aleo hipitrapitra fa ny zavatra henoko dia teny inoako ary miompanano ny saiko sy ny foko. Feo amin'ny fieritreretako irery ihany no henoko. Raha manandevo antsika ny rafitra isan-karazany hitadiavo lalam-pahafahana. Asivo filaminam-panahy raha tsisy fanafany. Tsy lasa raha korotan-dava fa toa vao eo mitsikitsiky tampoka teo alahelo. Tsisy teny mahagaga mahafoana an'izany anatin'ny isa telo. Ny tontolon'ny Tao itoero. Eo ampovoan'ny faribolana, amin'ny lafiny rehetra izy vahaolana, fa fahendrena goavana, mpanelanelana mampihavana ny marefo sy ny mazana, ny ory sy ny manana, sy ny sisa Izay rehetra mifanohatra, hifameno sy hifanampy amin'ny alalany dia hifanoroka. Zen, Siddhartha Zen, anaty meditaka porofon'ny taratasy sy penina, mahatakatra ny efa nafenina, ny herin'ny fanahy hatramin'izay tsy hita voahozongozona na pesipesenina. Zen, Siddhartha Zen, anaty meditaka porofon'ny taratasy sy penina, mahatakatra ny efa nafenina, ny herin'ny fanahy hatramin'izay tsy hita voahozongozona na pesipesenina. Maka ny paozin'ireo voahirana, mandritry ny adiny maromaro mihaino ny feon'ny fahanginana, mitohy foana ny fitsangatsanganana anaty toerana anaty fotoana tsy nilàna milina, maraina, atoandro, hariva tsy mijanona, mitohy hatramin'ny alina, anelanelan'ny faharendremana sy ny torimaso ny ambony no alefaso. Mazava ny miafina rehetra raha ny dimensiona faha-efatra no miantsoantso. Mila fehezina ny misterin'ny tontolon'ny tsipika mira zotra. Sarotra inoana ny fivelarana raha mbola any amin'ny materialy ny olona no milokaloka na mbola mila dokadoka. Aleon'ny hendry mangina, ny manam-pahaizana mandinika ary aleon'ireo tsy mahalala mitakoritsika mampiely hevi-diso. Atao ahoana fa tsy maintsy mila karazany vao mahaforona tontolo. Aza tsiny fa tsy maintsy miara-miaina ianao izany amin'ny mpamosavy sy vorondolo. Zen, Siddhartha Zen, anaty meditaka porofon'ny taratasy sy penina, mahatakatra ny efa nafenina, ny herin'ny fanahy hatramin'izay tsy hita voahozongozona na pesipesenina. Zen, Siddhartha Zen, anaty meditaka porofon'ny taratasy sy penina, mahatakatra ny efa nafenina, ny herin'ny fanahy hatramin'izay tsy hita voahozongozona na pesipesenina.